Hanao teny kely ihany angamba. Ny nieritreritra izahay ao amin'ny Barea ary nifanakalo hevitra tamin'ny coach moa efa hatramin'ny maraina hoe nanam-paniriana izany izahay ny hifanotrona aminareo amin'ny ady goavana izay ataonareo amin'izao fotoana izao, miady ho an'ny firenena, solontenan'i Madagasikara izay Ady hikambanana moa io satria ny Barea rehefa mandeha dia miady ho an'i Madagasikara ihany koa na mandray. Ka noho izao ady goavana atrehinareo izao dia te hampiseho firahalahiana aminareo izany ny fianakaviamben'ny football satria iaraha-mahita ny fitiavan'ny mpitia fanatanjahantena Antsika rehetra rehetra, anareo indrindra indrindra amin'izao ezaka be ataonareo izao mandray can izany, ezaka ngeza be izany dia hampiseho an'izay firahalahiana izay izany izahay avy ao amin'ny Barea, hiteny hankahery anareo satria mbola tsy tapitra ny ady fa nisy dingana vita teo fa mbola Mitohy. Izay vokatra azo eo dia vokatra antsika rehetra rehetra io. Ka ho anay dia mahereza. Nezahana ny nankaty androany satria tsy maintsy hidina ho any Toamasina rahampitso maraina amin'ny dimy ny Barea amin'ilay regroupement satria manomana manao regroupement roa eo izany izay handeha hanao ny Cosafa. Dia alohan'ny handehanana manao an'izay dia neritreretinay hoe tsara raha mba mifanatri-maso mampiseho an'izay firahalahiana izay. Raha ny tena tsara dia ny nanatrika ny baolina ataonareo no tena tokony ho izy fa manao zavatra moa indraindray tsy dia tontosa araka ny faniriana fa dia ny amin'ity aloha dia izao ny azo atao fa ny amin'ny manaraka no misimisy amin'ny fifanampiana aminareo sy ny fanohanana Amina amin'ny zavatra rehetra izay ataontsika miaraka fa dia midiva mafy ho an'ny firenena dia miaraka aminareo foana izay. Miala tsiny angamba raha hoe zany amara tsy hoe kabary ifamaliana ilay izy. Za moa no fotsy volo eto fa ry zalahy mavomavo, maintimainty ny volo. Ah, mahafaly anay le fahatongavanareo androany e. Io moa be dia be ny resaka nandeha teo aloha teo fa zao angamba marika hoe ny tanora foana ny tanora e. Afaka mifanatona tsara ny tanora ary afaka mbola miady. Marina hoe nisy faharesenay matetika koa hoe mety nisy faharesenareo fa na izany ara ny fiezahana sy ny fiarenana angamba ny zava-dehibe ary ny fiafarana. Ka izahay aloha dia manosika anay hiezaka be dia be ilay fahatongavanareo eto. Ary eto an-tanàna amin'ny baolina miezaka koa izahay hoe mba hanome voninahitra an'i Madagasikara izany. Niresadresaka ihany izahay teo, nifankahitahita ihany dia nifampijerijery. Dia izaho moa niteny tamin'i Franck hoe izahay moa mpinamana efa ela. Dia hoe ahoana izany? Sao dia mba tokony hisy matetika kosa ilay fihaonana? Fa indraindray ary amin'ny ireny ilay hoe jeux des îles na jeux africains misy regroupement ifandraisana, izay no mba ifangaroan'ny ekipa nationale. Izay rugby moa nefa mbola tsy mbola tsy tao anatin'izay ilay Jeux des îles izay ary mirary izay no mba ho tafiditra ao anatin'izany ka dia ohatran'ny ilaina izany ilay fifangaroana ohatr'izao e! Ilaina henon'ny mpitantana rehetra angamba izany na mpitantana rugby na mpitantana foot na mpitantana firenena hoe ny tanora ange no tena tokony ho jerevana voalohany e! Ka isaorana be dia be izany ny fahatongavana anareo ny fahatongavanareo eto an! Fa dia io moa fanantenana fitaka. Fampanantenana fitaka fa ny fiezahana angamba ny zava-dehibe hoa ka dia samy mirary soa antsika na ianareo mbola hisy compétition mbola ho ataonareo koa dia mifanohana eo tsika. Misaotra betsaka. Mazotoa daholo dia mba handresy foana amin'izay. Tsika Malagasy rehetra rehetra. Tongava amin'ny tanjona izay irina e, tsika rehetra e.